Miazakazaka ny raharaham-pirenena nitondra fanazavana momba ireo raharaha nanamarika ny voalohan'ny taona ny minisitry ny fitsarana Imbikerilaza sy ny fandraisana andraikitra manoloana ireo raharaha tsiraray avy. Noresaina ny momba ny raharaha sambo rendrika tao Soanieranivongo, ny Nahamainy miliny Jirama tao Andekaleka ary ny raharaha volamena ao Komora. Andeha hoarahintsika Lova Ramanantso. Maro ireo olona natao fanadidina ao anatin'ilay raharaha na rendrika ny sambo Fransia tao Soanieranivongo ahafahana mahalala ny andraikitra ny tsiraray amin'ny loza tranga iny ary nahafatesan'olona 7 araka ny nambaran'ny ministry ny fitsarana Andriamatoa Imbikerilaza. Efa nisy ny toromarika manokana napetraka ny fitondram-panjakana mahakasika ny fanaovana ny fanadihadiana tamin'iny zava-nitranga iny. Hitantsika fa teo amin'ny 7 teo atreto ny razana hita ary tanatin'ny fanajana ny fomba malagasy tanteraka no namerenana n'izany razana zany tany amin'ny fianakaviana 7 mahery ny hita tany a Sainte Marie. Ny ankoatran'izay dia hita taty amorontsiraky ny grande terre moa ny filazantsika azy dia efa nisy ny ankamaroany efa niraisan'ny fianakaviana. Ny azakazaka moa ny fanaovana fanadihadiana teo aloha ny fitadiavana ny mety ho tompona andraikitra mivantana tamin'ny raharaha iny mazava ho azy moa zany ny tompon'ny sambo ny ekipage sy izay olona mety voakasika mivantana nisokatra ny fanadihadiana ary atreto dia efa fantatra zany aloha ny tompon'ny sambo, fantatra ny ekipage eo amin'ny 5 teo izay everina zany ho tao anatin'ny sambo tamin'iny fotoana iny efa azo daholo ihany koa ny antota taratasy rehetra mahakasika an'ilay na ny tompon'ny sambo na ny sambo tamin'izany fotoana izany. Ny fanadihadiana zany amin'izao dia efa tonga hatrany amin'ny olona rehetra izay tokony hoenona. Hitanareo ngamba fa efa nisy valan-dresaka ihany nataon'ny procureur ny Fenilivest nanomboka tamin'ny olona nahandro ny sakafo ny olona izay andeha. Amin'izao zany dia tonga hatrany amin'ny tompona andraikitry ny APMF efa vita fanadihadiana, tonga hatrany amin'ny tompona andraikitra any amin'ny commune any Antanambe any Mananara efa vita daholo fanadihadiana ary hatrany amin'ny gendarme izay niverina fa tokony nandray andraikitra mahakasika an'izany efa natao daholo ny fanadihadiana. Tsy mbola nisy aloha ny fisamborana hatreto momba iny raharaha sambo rendrika iny. Mbola any amin'ny zandarmaria perenena raha teo ny antota taratasy fa tsy mbola nalefa ny anivon'ny fampanoavana ao Fianarivantsinanana izay misahana ny raharaha. Nanokafana fanadihadiana ihany koa ny momba ny fahamaizan'ny milina Jirama ao Andekaleka ka niteraka tsy fahatomombanina teo amin'ny famatsiana herinaratra sy rano eto Andrenivohitra. Olona 4 no efa noenona noho izy ireo nanatry maso ny zava-nitranga. Sika zany fa nisy ny incident grave nitranga tany Andekaleka ary tanatin'izay dia nanome toromarika ny fitondram-panjakana, nanome toromarika Andriamatoa Filohan'ny Repoblika, nanome toromarika ihany koa Andriamatoa Premier Ministre lehibe ny gouvernemanta nokafana fanadihadiana manokana mba hafantarana inona marina ny zavatra nitranga mahakasika ny Andekaleka. Dia ny fampanoavana ao amin'ny fitsaranam-baratonga voalohany ao Toamasina moa zany no miandraikitra an'izany miaraka amin'ny gendarmerie nationale efa mandroso ny fanadihadiana, nisokatra zany ny fanaovana fanadihadiana mahakasika ny incendie criminel. Efa natao fanadihadiana moa olona 4 amin'izao fotoana izao dia ny mpiambina izay talohan'ny tranga io sy ny mpiambina nandritra n'io tranga io. Araka ny voalaza moa zany dia efa hitahita ihany satria efa nandefa zany izay amin'izao fotoana izao amin'ny fiara-miasa araka ilay voalazako teo amin'ny gendarmerie nationale. Tompona andraikitra manokana hanao police technique et scientifique hijery marina miaraka amin'ny Jirama sy miaraka amin'ny ministère ny énergie mazava ho azy inona ny zavatra tena nitranga tamin'ny fotoana io dia ho tanterina amintsika zany izay zavatra izay fa mbola ataontsika hoe ouverture d'enquête fa mbola tsy misy olona ahiahina anatin'izany zavatra maro samihafa izany fa mbola audition na témoin 4 zany no vita mahakasika amin'izay fa kosa le fanadihadiananao zany dia mahakasika ny resaka incendie criminel.
efa natomboka kosa ny fiara-miasa eo Madagasikara sy Comore momba ilay raharaha fanondranana tsokosoko volamena amin'ny lanja 7.2 kilao. Efa nampidirina ponja vonjomaika ireo malagasy voaroroy rehefa mandeha ny fepetra raha-pitsarana rehetra amin'izao fotoana izao. Ino moa zany dia iarahantsika mahafantatra fa omaly zao zany dia nampidirina amponja vonjomaika any Comore zany ireo olona anankitelo izay voaroroy amin'io zavatra io. Ny ministeran'ny fitsarana manokana rehefa nitranga zany le ny fisamborana ireny ny ampitson'iny ihany tsy ny avy zahay dia avy hatrany dia nandefa zany demande d'extradition misy ny mandat d'arrêt international iarahantsika mahafantatra ihany koa mbola iangaviko moa azavain'ny madame directeur général rehefa aveo fa misy ny convention misy ny accord bilatéral zay misy iaraha Madagasikara sy Comore ary izay avy hatrany no tonga dia nampiasaina zany hoe tamin'ny datin'ny 7 sy 17 ny volana Desambra dia fa tonga tany ampelantanan'ny autorité ny affaires étrangères tonga tany ampelantanan'ny autorité judiciaire comorienne ny antotan-taratasy rehetra mahakasika an'izany avy aty amin'ny fitondram-panjakana avy aty amin'ny ministeran'ny fitsarana izay manokana ihany koa dia mifandray mivantana amin'ny ministre ny justice ny firenena comoriana ary isorana eto ny firenena comoriana ny fitondram-panjakana comoriana sy ny ministeran'ny fitsarana ministeran'ny affaires étrangères any fa dia tena misy ny ankitsi-po amin'ny fanaovana an'izany coopération judiciaire izany ary izahay moa dia mifandray tsy tapaka amin'izany fa kosa raha mahakasika ny eto Madagasikara dia efa nanao fanokafana fanadihadiana ihany koa zany ny port anti-corruption mahakasika ny raharaha io efa tonga any amin'ny Bianco moa zany ny antota-taratasy maro isan-karazany mahakasika an'izany inona ny zavatra tokony atao mazava ho azy tsy maintsy jerena hoe afaiza marina no ny alany zany volamena tratra any Comore izany iza ny tompony andraikitra amin'izany na tompony andraikitra ara-panjakana raha nisy zany na tompony andraikitra ankoatra ny tompony andraikitra ara-panjakana. Efa nanokatra fanadihadiana ny pôle anti-corruption ary efa tonga ao amin'ny Bianco ny atota-taratasy momba ty raharaha volamena ao Comore ty ankehitriny.